Salama daholo ô! Izahay eto amin'ny Tsilany Tetika, mikajy ny hahatsara sakafo ny rehetra dia manolotra nahandro mora atao iray androany. Ho hitantsika ao avokoa ny tsiro, ny fanjarian-tsakafo ary ny tetika madinidinika nefa tsy mandany vola be loatra an! Lasa ary tsika. Ny nahandrontsika androany dia salady vary sy trondro. Vary nandrahoina ho maina mitsiratsiraka no ampiarahana amin'ny karazan-trondro ambifotsy ka ny fanangaroana azy no hafa kely. Mora karakaraina nefa matsiro sady mampanjary sakafo ihany koa noho ny akora ampiasaina. Ireto avy ary no ilaina amin'ny nahandro ampy ho an'ny olona efatra. Vary roa kapoaka. Trondro tao amin'ny boaty iray. Tao amin'ny menaka fa tsy amin'ny rano no safidiana. Sardine iray boaty. Tomaty anankitelo. Tongolo be anankiroa. Poivron anankiroa. Saosy vinaigrety atao amin'ny menaka. vinaigre, sira ary siramamy. Toy izao ny dingana hikarakarana azy. Mampatsiahy antsika rehetra aloha mba hanasa tsara ny legioma alohan'ny hikirakirana azy. Ary ny tanantsika koa dia aoka ho sasana hatrany alohan'ny hikarakara sakafo. Andrahoina ny vary maina ho masaka tsara. Nefa atao kelikely rano mora hitsiratsiraka. Manamboatra vinaigrety amin'izao fatrany izao. Vinaigitra folo sotro fihinanana. Menaky ny sardine ampiana menaka tsotra fitambarany dimy sotro fihinanana. Sira indroa mitsongo. Siramamy telo na efatra ny sotro fihinanana. Afangaro ho levona tsara. Didiana ny vodin'ny poivron dia esorina ny voany. Tapahina ny vodin'ny tomaty dia tetehina madinidinika. Tetehina madinika kely ny tongolo be dia arotsaka ao amin'ny vinaigrety. Tetehina madinidinika ny poivron ary tapahana ny lohany. Rehefa mangatsiaka ny vary dia loarana anaty sopiera. Afangaro amin'ny vinaigrety voaomana ny sardine sy thon ambifotsy. Arotsaka ao io vinaigrety misy trondro io ary afangaro tsara. Alefa ao koa ny tetika poivron sy ny tetika tomaty ary afangaro tsara. Vita amin'izay ny nahandro ka aroso. Ireto misy tetika kely mikasika io nahandro io. Tsy vary be menaka akory no atao, koa hajaina tsara ny fatran'ny vinaigrety natoro teo. Raha fehezina ny nahandrontsika androany dia salady vary sy trondro. Tsy ela karakaraina nefa mahavoky. Mazotoa homana ô! Raha nahaliana anao ny nahandro androany na ny tetika samihafa natoronay teo dia anehoy aminay. Ary indrindra raha nahandro izany koa ianao dia zarao aminay ny hevitrao. Amin'ny manaraka indray ary e!